Iresaka lafin-javatra hafa tanteraka mihitsy isika amin'ity maraina ity anoizana ny vaovao a dia ny adevitra tsy mety mifarana mihitsy ary sarimihetsika goavana be ngamba izany ny tena marina manodidina ny Bois de Rose na ny Andramena. Andro vitsivitsy lasa izay dia nahafantatra isika fa lasa ilay sambo anankiray mitondra ny anarana hoe Mverizika, lasa ny ainga vao mananaran'oro zany a mitondra Bois de Rose. Matoa moa zany nivoaka gazety dia fantatra zany ny fisian'le fiara. Ny avy eo anivo ny Alliance Voire Gasy a no nampaneno lakolosy tamin'io ary ny tena mahatohina ny fo ary mahatafitohina sy revoltant zany ny filazana azy, mampitehitrotra mihitsy dia ny fahafantarana fa efa herinandro maromaro zay ny Alliance Voire Gasy, zany hoe ny fikambanana zany izay miady amin'izany fanondranana ny asarobitsika izany sy miaro ny tontolo iainana izany, nefa nampaneny lakolosy nampafantatra ny tompona ndraiky mpanjakana isan-karazany hoe a ary a misy fikonokononana hanondrana Bois de Rose. Mbola voatsina napiakatra na matratra entana akory, mbola tsy voatsina tsy napiditra an'ireo Bois de Rose ao anatin'ny sambo akory. Le olona mpanao fanondranana dia efa nampafantatra an'izany ny Alliance Voire Gasy. Publika amin'ny fomba mpabe maso a ary nilazana mpitondra fanjakana mihitsy hoe mba jereo tompoko aria mananara varatra fa misy sambo miodiody hanondrana Bois de Rose. Misy mieno ozy le fanjakana tsy misy nietsika, andeha indray ary ny famatrarana nentana fampiakarana ny Bois de Rose na ny bolabola an'Andramena ao anatin'ilay sambo. Nampafantatra indray ny Voire Gasy, tompoko efa mamatratra entana mihitsy ange ireo e, efa manao embarquement mihitsy ange ireo e, efa miditra mihitsy ny entana amin'izao fotoana izao. Misy mieno ozy le fitondram-panjakana tsy nidrara iny loha hitradradradra ao ny Alliance Voire Gasy mitovy amin'le teniny Paul Rabary hoe aoka aloha anao fitokonanao ny mpiara-pianatra frama, aloha hitradradradra ao ny Alliance Voire Gasy, aloha hiteniteny ao. Lasa ihany ary ny samy vokany sambo anankefatra feny Bois de Rose. Nandeha nylamina hitapokitam-pirenena nefa nyfanondranany amin'izany a ary za dia manamarina anareo fa nisy olona ihany koa izay tafaresaka tamin'ny tena ny laza fa efa nanome ny fitondram-panjakana mihitsy ny plan de repérage na afantarana hoe eto le sambo. Tsy afaka iteny manko izany ny fitondram-panjakana ka tsy hitanay ange misy azy e, fa efa nisy olona nanondro mihitsy hoe tia ny plan ahafahanareo mirepere hoe eto misy an'ireo sambo ireo manondrana mampiakatra ny zany Bois de Rose zany ao anatin'le sambo fa tsisy nininona nataon'ny fitondram-panjakana. Dia ny zavatra mahagaga dia izao, rehefa lasa ny sambo iny amin'izay fa miazakazaka amin'izay ministry ny fitsarana, ny ministry ny tontolo iainana, ny ministry ny fiarovana ary ny sekretera-panjakana miadidiny gendarmerie tonga tany an-toerana mody hoe hijery ny zavatra misy zany. Zany kosa tena fanabarabarana le vahoaka malagasy mihitsy a. Efa heriny tsara zany hoe lasa ny sambo anankefatra dia izay moa no nahatonga ministry ny environnement tena sady aloha imoezana mba tsy hitomanina hoe hitanay mihitsy nyfantatray mihitsy ny fisian'le sambo ary fantatra efa lasa fa zay moa tsy manana basy hitofirana dia tsy afaka nytifitra ole retsy e. Ary naninona raha ny sakanana mbola tsy lasa le sambo, ary naninona raha ny samborona dia le olona manondrana le Bois de Rose sy ny mpanamorony sambo sy ny sisa dia meloa fa tsy hoe efa iny la samy fa lasa iny anaty ranomasiny o raha mba nanana basy zao zay a azonay nytofirina le izy. Tena fanabarabarana ny malagasy zany kosa tena hitako hoe ty malagasy ty motsika malagasy zay ngama mampitombona an'le teny le namana mpiditra amin'ny antso taribe matetika hoe tsika malagasy koa ngama moa dia tena abadoina loatra e, dia tsika koa ngama somary dorororo zay mba tsy hitenenao ka n'le mofo teniny satria masika be manko le hoe tsika malagasy hoa dia ve mihitsiny. Dia izany ve ny zavatra tenenina atsika, dia izany ve ny zavatra atao atsika hoe avela ho lasa aloha ny sambo izay vao miazakazaka makany a mananara faratra? Dia hoy izy tsika hoe hoy efa mba niezaka kosa le fitondram-panjakana e, efa tena mba nandeha tany ministra efatra delegasiona mafonja ny fitondram-panjakana mihitsy ny nandeha tany
Nifani, Rona, Lala, Mia, Lu, von Nanump, Kankun, Kun. Von Nanump, Kankun, Kun. Nia pizza ni, Padrosa, Nathan Sambo, Nipanunan, San Padrosa, Nifan, Ten, Nia Lions, Wargas. Fazewa, Nisnien, ve? Tsinisy, tsinisy. Dia mazava ho azy zany fa dia fa miomantsika dia lasa ny anina Bois de Rose. Dia fa miomana ihany koa tsika fa tsisy nininina ho hitantsika ao anatiny izany. Tsisy. Izany mihitsy ilay izy hoe lasa ny alika vao mandray vato izany. Raha azoko teo kosa aloha iny alika iny dia nitoraky nataoko naharary mihitsy e. Nefa efa lasa izy, efa avy nivovo, efa avy nanaikitra ny zanako sy ny sisa. Izay ianao izany vao angoninao amin'izay vato. Lasa ny alika vao manangom-bato ny fiteny an'izamako, fomba fiteny hoabolan'ny tany hoabolan'ny taona izany fa sao misy miteny ndray hoe maninona no miteniteny an'izany alika izany. Fa fomba fiteny mihitsy izany hoe lasa ny alika vao manangom-bato izany. Hoe bon, avy nanaikitra izany ilay alika dia lasa amin'izay ilay alika izay vao tsy mifaty ty a. Raha azoko teo kosa aloha iny dia nataoko nahamay mihitsy e. Zay mihitsy le izy, zay le hoe médecin après la mort. Kefa maty le olona vao tonga anao mpitsabo zany hoe oy, inona ny azo natao an'ity? Ay, zao mety azo natao an'ity olo ity raha mbola velona teo ty, fa izy efa maty. Tena mampalahelo le toetsaintsika mihitsiny zany ao anatin'le izy, manabarabara ny olona. Dia tsika malagasy koa moa manaiky an'izay. Dia minoa tsika fa dikan'izay dia mbola ilamindamina ihany ny mpanorana Bois de Rose. Ils auront encore des beaux jours devant eux. Boulas. Afa comme cela blab, ça va trop poisson d'ol, mpitandrindra fanjakana reny. Ary izay izany manamarina ny le teny ny gazety La Nation andro vitsivitsy lasa izay hoe dia tsy matao mpanjakana ary maminirina Jean Edico izany koa sarika. Soko. Manana ravaratra ny terrain de prédilection izany dia maminirina izany e. Edre afa ny mananarana izany olona izany tena mampiteny ny anarany e. Izany laiso Jean-Pierre natsao vato izany any an-tala. Fa ity maminirina zao edy ity ity mananary ity dia tena terrain de prédilection mihitsiny. Toeram-panaovan'ny fandihizana tsapiky salegy arka hoitry mihitsy eo amin'ny resaka Bois de Rose io mananary io. Dia impiry izay anarana ny tenenina hoe maminirina zao edy izay koa tsy mihetsika moa ny fitondram-panjakana koa izany tsy ny zanaky ny faritany dimy no anangam-bovona. Ny tabataba nge le zanaky ny faritany dimy nanao conférence de presse. Izay kosa aloha dia tsy rariny mihitsy e. Maninona ny zanaka ihany no tontonoina ao anatin'ny Bois de Rose io nefa misy hafa ihany koa manao avenga izany manaiky hoe manao le zanany e. Izany hoe mamandry tena ihany izany. Maninona ny nena ihany ny tononona? Aoka ny nareo zao sous les feux de projecteurako. Rehefa misy hafa dia tonoko mananary izany izao a zavatra any amin'ny toerana tena anjakany maminirina Jean Edy mihitsiny. Dia rehefa any amin'ny toerana anjakany ny hafa indray dia tononona indray ny hafa fa izay aloha ny fantatra sy misy amin'izao fotoana izao. Afaka tononona amin'ny fotoana hafa ihany koa ny hafa. Fa izao mandeha foana ihany ny resaka mikasika an'Andriamatoa maminirina Jean Edy fa tsisy nandraim-bava. Tsy afaka miteny nininona ilay fitondram-panjakana ao anatin'ilay dia izay tokoa ny voaprofo hoe ao am-paosin'ilay fitondram-panjakana. Ary izao rehefa nanao valandresaka mpanao gazety ilay zanaky ny faritany dimy dia nilaza mihitsiny. Fa nenay nge io zanaka io nany matsy volan'ny fitondram-panjakana tamin'ny fampielezan-kevitra e. Izany tena ilay teneniko antsika raha izany ny any an-dafo a skandale. Fa izany ety amintsika izany sa passe inaperçu. Ty fireneny ity tena firenena république bananière. Tsisy fanantenana azo apetraka amin'ity firenena ity. Izany veranga skandale. Olona izany miaro an'ilay trafikana Bois de Rose izany no miteny ampay be maso hoe nanome vola tamin'ny fampielezan-kevitra ho an'ny filohan'ny repoblika nge ny anay io zanaka io e. Mba eritreretsika hoe any Etats-Unis ve na any Frantsa misy an'izany hoe un grand trafikant izany. Na ohatra izany any moa izany tsisy trafikant tsisy trafikana Bois de Rose fa ndeha izany ohatra hoe ataontsika izany hoe un grand trafikant de drogue. Any izao mety misy an'izany. Tena lehibe an'ny cartel na drogue tena tsisy hevitra tena mafia reny mihitsy izany any Frantsa ny milaza. Rehefa manomboka mivoaka gazety ny anany dia misy olona mitsangana miaro azy. Ninay ange ihany iny a nanome volan'ny François Hollande tamin'ny fampielezan-kevony mihitsy e tamin'ny 2012 e. Mba eritreretintsika moa izany gamba dia fankorotana ambony ambany ny Frantsa efa nametra-pelany François Hollande raha izay. Farafaratsiny efa nanokatra fanadihadiana ny tribonaly.
Nanao enquête en justice ohatra ireny affaire Karachi ireny, affaire L'Oréal, affaire Kadhafi. Izany rehetra rehetra izany ange le izy. Izany hoe fitsarana frantsay tsy mba mamelany tsy matoa. Izany dikan'izay dia hoe manao daholo na mpanao politika aiza na mpanao politika aiza samy mba mitady an'izany. Fa matsimbola andeha ataontsika angamba izany hoe tsy dia tena mazava izany na losa izany. Fa izao rehefa mahalala ny fitsarana dia manao fanadihadiana. Rehefa mahalala ny opinion publika dia mitaky fanazavana hoe ahoana izany. Fa ny aty amintsika ny opinion publika matory, somary dorororo. Ny fitsarana ihany koa tsy maheno an'izany resaka rehetrarehetra izany de milamindaminy izany amin'ny Renation Edi izany, milamindaminy ny Rajaonarimampiana na de nambara-pahabe maso azy ary nanamafy an'izany ho ahy ilay zanaky ny faritany dimy. Tsy afaka iteny izany hoe lainga izany fa raha lainga izany dia mandainga io zanaky ny faritany dimy nanao conférence de presse io. Ny teny mihitsy manao hoe nenay ange ny zanakay namatsy volan'ny filoham-pitondra filoham-pirenena tamin'ny fampielezan-kevina. Izany hoe izay izany no mahavoafatotra an'ilay président de la république. Tsara ho fantatry ny communauté internationale izany. Hoe aza manonofo nareo communauté internationale fa tsisy ady amin'ny bois de rose vita izany eto aminay e. Kabary ambonim-bavahady fotsiny ny engagement be natao tamin'ny fomba fanambarana tamin'ny fomba mihezinezina iny antsika hiady amin'ny bois de rose. Ary tena raisiko an-tanana mihitsy ary tapitra amin'izay ny fotoanany tsy maty manota eto amintsika fa tena raisina an-tanana. Tsisy an'izany. Satria mpirofony izany araka efa nivoaka ary izao ny nafeninako. Le langue suédélie ozy ny teny vahiny. Kosa indray matorakoto malala Henri na iriribe ny teny tamin'ny hainao manjery satria hoe izy izany misolotena ilay zanaky ny faritany dimy nena io nge maninona ny nena ihany ny voatontonona nena io nge namatsy volan'ny filohan'ny repoblika tamin'ny campagne électorale. Verina zero angamba ny sain'ilay communauté internationale ary izay izany no mahatonga an'ilay bois de rose tsisy suiteny mihitsy ny frantsay ilay niteny hoe arahanay akaiky mihitsy ny ady amin'ny bois de rose aiza izao lasa ihany ny bateau anankefatra izay vao miazakazaka makany ministra anankefatra tompony andraikitra. Zay vao hoe izay tsy nanana basy fa raha nanana basy zay azo nentifirina ridicule manabarabara an'ilay malagasy. Fa malagasy koa manaiky barabaraina dia alohandeha amin'izao. Inona ary? Mbola afaka manjaka izany ndray kosa aloha izany dia miteny an'ilay fitondram-panjakana hoe manjaka zaka miadana mpilaminana. Andriamatoa amin'ny Renation Edi dia miteny anao fa milamina tsara aza matahotra izany. Tsisy olona afaka manenjika anao izany ao. Rehefa mitaditady hetsika dia tapeny vola na izany révélation izany avoaka dia mangina. Tsisy olona afaka manenjika anao izany io. Ihanina sy anina sy anina afaka mefa nomena vola ihany efa nyreglena momba anazy izao efa natao an'izao. Ina ny atahorana amin'ny Renation Edi la encore des longs jours devant lui. Afaka milamindamina tsara izy amin'ny fanaovan'ny trafika bois de rose tohizo alefaso. Ahoana kosa ary anontsy anao nefa ny hafa manao. Fa na ny zanaky ny faritany dimy rehefa tsy manafina intsony ny fanaovan'ny bois de rose hoe maninona ny zanaka ihany tonoana fa tsy ny hafa izany ve mba argument entinao? Maninona ny zanaka? Izany hoe miaiky izy izany miainka ampahabe maso izy izany fa manao ilay zanany fa tsy ny zanandrery fa ny hafa ihany koa mba tononona ozy izy. Fa na inona zavatra ambara eo tsy andetika anao izany milaminy anao ianao nge tsy havita nagadra amin'izany olona izany e. Hitabataba foana ny alliance voarakasa imemenina eo foana ro corasonnay vao any amin'ny la nation ry lalatiana aty amin'ny radio imemenina eo foana izay olona mimemenina amin'izany fa milamindamina foana ny olona mpanao bois de rose e. Tsy misy an'izany ady ny fanjakana ny bois de rose izany fa resaka mbola tamy fa zao ambonin'izany ampieritreretako antsika azy dia zao efa niteny ilay fianakaviambe iraisam-pirenena fa io trafika ana bois de rose io arahany akaiky io ka rehefa tsy vitatsika no mifehany io dia tsisy robinet misokatra eo tsisy volatonga eo dia hiaritra ny mafety foana isika hatramin'ny oviany. Tsara nge le manao trafika ana bois de rose e. Alefaso ny trafika ana bois de rose koa mampilamindamina anareo io zavatra impuni. Tsisy olona voasazy izany amin'io resaka io fa resaka fotsiny betsaka migadra raha mivoaka. Sofifra kely ry mety hoe voagadra kely voasambotra kely ny mpamily camion ray roa telo any dia avy eo vototra. Izany nge ny zavatra antranga rehefa nitranga nge izany fihetsiketsehana fotsiny betsaka moto hoe mandeha mankany amananara ministra sy ny zay fa tsisy soitiny izany rehetrarehetra hoe dia inona ny dikan'izay rehetrarehetra izay dia tsotra. Mpanao bois de rose mbola afaka manjaka mandritra ny vanimpotoana lazy fa mbola tsisy atahorany aloha amin'izao fotoana izao fa sika malagasy amin'ny matorororo antsika dia tadio fa tsika ihany no victime letsy rehefa tsy tonga ny fanampiana vamisehatra iraisam-pirenena eo ianareo ry malagasy. Atao foana ny fitokonana tsy fitokonana roa fangatahana vola fangatahana avantage fa fiandrandrana sy fanantenana fampiakarana karama fa ny
Vola aloha zany de tsy hisy ary porofony zany. Enao no atao masaka mangana mifandoavana hetra isan'andro an'andro sy ny fampiakarana an'izany fandoavana hetra izany ho alohanao malagasy. Satria ny vola tsy maintsy mihitsy ny fanjakana tsy maintsy miodana, ny mpitondra fanjakana ihany koa tsy maintsy migalabona.